Rusi a nasu, mă vom tarana ni, tanana ni, va o ca oamini. Lisralter, iunge ți chiar te pute, e fana nani te chef, avarara nu rusi refare, tum sun va o ca nu uterin, cando i fan le tanana. Fianara na faixa laman, usara rafcha nitanan. Viagina, fangi palimana. Avara janu tanana, zara rafcha nuninana. Doiara ka ananga chana vara janu. Isme vafulu ansami, juru si anasu. Panajana feno tompoko lahy sy tompoko vavy no hitondrana ny Raba ato anatiny ity fandarana manokana ity mazava ho azy fa mbola niakony ny fampielezan-kevitra hatrany no mahasarika ny sain'ny maro amin'izao fotoana izao amin'ny fividianana solombavimbahoaka tanterahana amin'ny alatsinainy ho avy izao kandida iray avy etsy amin'ny distrika ny Antananarivo avaratra novaintsika amin'ity alina ity laharana fahafolo izy eo amin'ny bilitatokana ramatoa alisy ralitera miarabanao tompoko miarabanao abrahama dia fady miarabakoa ny olona rehetra manasika zao fandarana zao nanatsika tao anatin'ny fanomboan'ny fandarana manokana teo ihany ny ako ny fampilizan-kevitra efa noentinareo tao anatin'izay andro maromaro izay tato anatin'ity fampilizan-kevitra ity na izany atsy izany tsara ihany ny fampahafantarana ramatoa ralitera hoe iza moa izany lisy ralitera laharana fahafolo ambilitatokana amin'ny distrika n'Antananarivo avaradrano izany sotranao amin'ny fanontaniana ny tenako moa zany a voalaza teo hoe lisy ralitera no anarako za dia renim-pianakaviana manazanaka telo a ary manana zafikely anakitelo raha misehitry ny asa dia za moa zany mpisara nitsy atao misehitry ny fitsarana tamin'ny valo amby fitopolo sy fijatsy arivo efapolo taona zany ny asa tao ny fitsarana efapolo taona ny asa tao ny fitsarana ary tamin'ny farany taona teo zay no nandeha sotsoronono za koa moa zany a dia mpanao asa soa mia membre ao amin'ny Rotary Club Antananarivo Doyen ao anatin'ny tontolon'ny fitsarana nisy ny sehatra ny asanao teo aloha izao hiditra ao anatina sehatra politika inona no naharesy lahatra anao hiditra ao anatiny izany tontolon'ny politika izany ka nahatonga anao ho kandida solombavam-bahoaka amin'ny taom-piasana manaraka eo volazanao fa atao amin'ny sehitra fitsarana moa zany nisy ataloha zany sehitra fitsarana zany de mampiatra lalàna de efa be dehibe mihitsy zany lalàna ny hitako sy nikizaky raiky nandritra ny tao anatin'ny efapolo taona zay etsy an-daniny ko ny fahasairana sy ny fahantrana mahazo nyvahoaka amin'izao fotoana zao na tonga sy lahatra zany de zay tsy hoe ny tena mba mahay lalàna aloha ny lalàna ho ampiasaina indray a anasoavana vahoaka zany a zany hoe le tsakefa ananako zany amin'ny fahaizana lalàna zany hoentoka ny amin'ny antemiera-pirenena anamboarana lalàna ivirana kely eo miresaka asa soa sy asa sosialy efa nytanterahanao teo tao anatin'ny amin'ny mampikambana anao a inona ny asa sosialy ho tanterahanao inona amin'ny manarana anao manokana ve sa amin'ny anarana amin'izay membre na Rotary Club Doyen anao zay zay samihafa manko no mahatonga an'izy hoe hafa ny asana député de hafa ihany koa ny asa sosialy tanterahana voalazanao teo a fa ny asa samihafa ny asan'ny député sy ny asan'ny mpanao asa sosialy zany ny député aloha dia tsy mpanao asa sosialy ny asan'ny député dia mpanao lalàna ary raha député zany manao asa sosialy a dia amin'ny anaran'ny tenany a na amin'ny anaran'ny fikambana zay misy azy tenako moa zao mbola tsy député aloha zany fa mbola vao hoe ilatsaka député fa raha ny tenako manokana zany nanontany ianao inona ny asa sosialy efa nataonao dia zao amin'ny anaran'ny tenako manokana za taloha dia efa mpizarazarazavatra ho an'ny mpiaramonina mpizarazavatra mpameko torohevitra torolalana zany amin'ny efa nahazaky lalàna zany
amin'ny fahaizaka lalàna zany dia betsaka ny olona manontany hoe mana olona sambyzao inona ny vaholana hoana ny atao dia mamanory ihany a zany hoe tsy mivoaka mampisarakory a amin'izay fotoa zay a fa mamametory hevitra ny olona fotsiny a hoe zao zany zazao dia zao zany tokony ataonareo akoatr'izay ny fizarana ny zavatra ho an'ny olona zany ny tenako a tamin'ireny hoe rehefa ohatra hoe tonga ny asaramanitra na taombaovao na krismasy a dia mizarazavatra ho an'ny ankizy ohatra akanjo na bombô na biscuit amin'ny anaran'ny tenako manokana zany no anaovako an'izay miresaka amin'ny ofokontany hoe ahoana tonga ava fa misy zazany zao ataoko dia mizara andriny ahako mora miresaka hoe fikambanana indray a aryko volazako taminao za zany a mpikambana amin'ny rotary de présidente ny commission action amin'ny rotary zany hoe za zany mahita hoe zaozaozao zany ny action tokony tosika zaozao dia raha ny action ngeza indrindra zany aloha azoko lazainao sady voaingana natao to amin'ny rotary a dia fizarana kopie voabe dia ny tombony moa zany a dia teto Antananarivo renivohitra premier deuxième troisième quatrième cinquième sixième arrondissement zany a zay sehatra natratrany amin'ny teloarivo kopie teloarivo kopie zany natao a roa taona amin'ny sisy zany hoe teloarivo fois deux zany dia avy eo nikisaka indray taty amin'ny Antananarivo avaratrano dia Antananarivo avaratrano koa ohatr'izay roa taona amin'ny sisy dia ohatr'zay koa nisany eo amin'ny teloarivo amin'ny sisy indroa zany dia be dehibe mihitsy ny vahoaka sitraka ary tena faly le vahoaka satria iverinao fa raha olona tsy mana kopy zany nge tena ohatrany sanatry teny sanatry vava amin'nyteny hoe olona matoto e eto tany izy fa tsisy ninona fantatra momba azy vely izy dia mato azy izy ohatra nandaloha fotsiny teto a tsisy trasy mihitsiny dia zay zany koa moa la kizikio zany a rehefa hitra ianatra tsy maintsy mana kopy hitra amin'ny sehitry ny asa tsy maintsy mana kopy fanampariana tsy mila kopy mandova tsy maintsy mila kopy dia zany zany ny anisany dia faly be tokoa ny olona sitraka nyo fanaovana kopie voabe io indrindra moa zany a fa nataony mamempona la izy eo amin'ny andraikitry ny solombavam-bahoaka izay trany raha iresaka ny taompiasana farany teo tsika somary maloto ihany raha ny image napetraka n'izany solombavam-bahoaka tao anatin'ny anteny miarapirena zany resaka malety sy ny ohatra n'izany resaka kolikoly izay mbola ao anatin'ny fanadiadiana moa amin'izao fotoana izao ny mahakasika an'ireo avy eo anivony ny fitsarana hiditra ao anatin'ny tontolo politika izay ambara ihany hoe misiranao maloto ihany ao anatiny ianao hoe tsy matahotra ny mahavivavy anao hiditra ao anatin'izay sehatry ny politika indrindra eo at amin'ny anteny miarapirenena izay ka zay moa le resaka hoe raha mihitsa politika ve dia hoe politika maloto no alaofina tsy ohatr'izay mihitsy zany le fomba fijereko an'le politika tsy ohatr'zay mihitsy ny fomba fijeriko fa hoe manao politika ianao a anasoavana ny anatsarana fiainam-bahoaka dia tsy mieritreritra resaka lalao maloto mihitsy zany za moa ny tenako dia hoe efa fantatra izy io hiady amin'ny kolokolo a zany malety zany ohatra ny zavatra tena tsy ekeny saiko le izy aloha fa dia gaga hoe zay ny efa rahan'le zavatra hoe olona député ve dia anao an'izany ianao zany hoe ovon'ny kolikoly hoe misy lalàna zany a lalàna hoe entina anaovana ijerena tombontsoany olombitsy zany nge mahatonga an'le kolikoly raha tombontsoam-bahoaka nge no nijerena tao tsy nandeha mihitsy ho resaka kolikoly hoe fa tombontsoany olombitsy dia olombitsy a no manana an'le intérêt anaovana an'le kolikoly dia nanao an'izay le zao fa raha ny tenako manokony zareo tsy matahotra tsy matahotra za efa vonina hiady vonina iady a dia saha za tsy matahotra zany resaka hoe politika maloto zany fa tsy hititra amin'izany mihitsy ahako anisan'ny teraka resa be teo anefa ny antemeram-pirenena ity mahakasika ny immunité parlementaire ny zotsy azo sambolona ao anatin'ny fitoam-piasany ny solombavam-bahoaka ity amin'izao fotoana izao hoe fa fatapatatra fa mety isy ny fanamorana ny fanenjehana nyireo solombavam-bahoaka izay tratra manao an'izay tsy ara-dalàna sy ny tsy ara-drarina izay ahoana ny hevitra ao mahakasika an'izay immunité parlementaire izay iadivan'ny solombavam-bahoaka hatramin'izay raha raisina amin'ny akapobeny aloha a amiko aloha a mety tsy de ho ilaina ihany le par immunité parlementaire kanefa kosany a le asan'ny député zany eo am'le fanatanterahana ny asany zany hoe amin'ny hevitra zay avoakany a amin'ny tsangatana zay ho ataony a amin'ny tatitra zay ho ataony a ilaina ihany fiarovana azy mba tsy hoe izy tsindrindra avy amina atoko politika na atoko olona sasatsasany dia zay ny ilana ny fiarovana azy any mba hanana tena atao hoe indépendance izy zany anany indépendance izy a ahafahany mandanteraka ny asany a amin'ny rarany sitsy amin'ny tsakany sian-davany fa kosa amin'ny misy indray koa zany le immunité parlementaire a atao amin'le resaka vo lazainy lalàny moa inviolabilité izy io zany a raha ohatra zany misy eloka zany ataon'ny solombavam-bahoaka anankiray zany ohatra hoe ny solombavam-bahoaka anankiray a namon'olona
de milaza moa ny lalàna hoe tsy azo enjehina ozy izy a ny solombavam-bahoaka io tsy fanenje io tsy azo enjehina io a de hoe tsy azo samborina izy a na ampidirina ponjy fa kosa izy a azo atao fanadiadiana. Fa io moa zany ohatrany hoe misy rovana kely ihany a ny anto mantsy de tena hoe ao anatin'ny session parlementaire izy, ao anatin'ny session zany a tokony hoterahany tokony ho taterahany aloha zany le asany mandrisin'ny session de avy eo izy a malalaka ny fanenjehina azy, malalaka ny fanadiana eratsakatra zay tokony atao aminy. Anisan'ny niadivan'ny solombavam-bahoaka ary miteraka resabe ihany koa mahakasika an'ity resaka fiara tsy mataho-dalana na ny katikatra ity ao anivon'ny antenimieram-pirenena, ahoana ny mety ho eritreritra ao a mahakasika an'izay fitakiny ny solombavam-bahoaka n'izay fiara tsy mataho-dalana hatramin'izay? Raha nandeha ny tetiny commune enina ambin'ny folo teto Varadrano de nahita fa tena sahirana be tokoa, ratsy be daholo ny lalana ary raha fiara tsotra no entinao any de tsy tafita potika ary zara de mandeha fa nandeha tany Ambomanga tany a tany Ambomanga Rovana naleko a de nitondra ny tomobiliko fotsiny any nandeha tany de nijanony zana teny ampivoan-dalana de hoe ajanony ety tomobily ity a fa andao andeha tongotra de na de tongotra zany de tambarany de tendrimbohitra nijery an'le tanàna tiany hovangina zany ka amin'izay lafo zay zany a raha vita tsara daolo ny lalana, vita tsara daolo ny lalana eto Madagasikara tsy ilaina zany katikatra zany. Fa raha zao amin'ny fotoana iainy mbola iainantsika zao aloha a de ozy izay izy hoe fitaovana ilaina io a iasana. Raha ohatra moa amin'ny toerana zay fantatra teo andrenivohitra avy atao inona katikatra moa nefa na raha lazaiko anao fa raha eto Varadrano fotsiny a zany amin'iny lalana na route nationale iny any any goudron hoe vo mihitsy ianao a de efa tonga de ratsy lalana be daholo ny andehananao midimihitra amin'ireny fokotandretsaretsareny de efa ratsy be daholo ny lalana andehananao. De zao zany ny any tiako lazaina raha mikasika ny katikatra. Ny katikatra dia tokony hoe fitaovam-panjakana izy io, zany hoe tsy mila homena katikatra koa ny dipiteka hoe katikatra ho azy manokana hoe ho anazy manokana azy manokana taona inona ley izy a fa fitaovana enti miasa, zany hoe fitaovam-panjakana izy io a de rehefa misy ny ilana azy a de ampiasaina, rehefa vita ny mandanao mampadipity anao verina fanjakana le tômôbily fa tsy hotazononao. Ohatra ny tômôbily mpanjakana retraretra entina mandeha tourné entina manaovana asa de any fanjakana le tômôbily any vahoaka le tômôbily de ipetraka ny fanjakana nefa tsy manaraka anao, tsisy ato mihitsy no raniko hoe mila katikatra manokana hoe satria ve za depute de omena katikatra fanarotam-pahefana fahitako an'izany. Vo resaka ohatra hoe ny fitsidihana ny faritra amin'ny distrika na Antananarivo Varadrano sy ireo lalana ratsy a atao anatin'ny famaraparanana ny fampirizakevitra tsika amin'izao fotoana izao na nahoana ny akon'izay fampirizakevitra no entinareo hatramin'ny voalohan'izay? Araka ny voalazako anao zany a ny asa tena nataonay zany de fidinana ifotiny nanatona ny olan'ny tena any faran'izay tena lavitra be de inona moa nataony tany fa fampianarana zany nataonay tany fampianarana hoe inona ny ilanany dipite, inona ny asan'ny dipite, olona takiny ahoana no tokony atao dipite, zany nampianarany tany, zany nataonay nandrisin'ny iray volana maya ataoko hoe volana latsaka kely ary efa nanatina vahoaka zay nampianatra an'izany a de faly be daholo ny vahoaka rehetrarehetra hoe ay hoe zany ny tena dikan'ny dipite de misaotra anao mihitsy a nampafantatra anay nanokatra an'izay nefa de nahabadona fony zay hatramin'izay a de tsy fantatra mihitsy resaka dipite. Zanatr'izany tsara mpafantarina ihany hoe inona moa ny tena andraikitra zany solombavam-bahoaka zany satria olona marobe tsy voatery ao ny distrika ny Antananarivo Varadrano ihany no mila an'izay fa ny mpanaraka ny fandarana rehetra inona moa tena asan'izany solombavam-bahoaka? Raha lalàna moa zany jerena de mizara tely lehibe zany ny asan'ny depute voalohany indrindra aloha zany a izy a de mitondra ny teniny vahoaka amampasolombavam-bahoaka azy a de mitondra ny teniny vahoaka ary de miaraka amin'izay moa zany a mitatitra zay ho atao amin'ny vahoaka rehefa vita ny asany amin'ny anteny iram-pirenena. Zany hoe ny eo amin'ny solombavam-bahoaka zany misy moa le fotoana hoe fivoriana amin'ny fotoam-pivoriana zany a de any amin'ny assemblée nationale avaoko ny solombavam-bahoaka rehetrarehetra miasa mandany lalàna fa rehefa amin'ny fotoana tsy fivoriana kosa de ny asan'ny solombavam-bahoaka de mandeha midina ifotiny miaino ny vahoaka sady manao tatra zany miaino etetam-boaka hoe inona ny olona nahoana sy ahoana inona ny tokony hovahana voalohany zay fa no marakarak'izay moa zany de manao lalàna ny solombavam-bahoaka zany a de manao lalàna zany a manafoana izy ny lalàna zay iverina fa efa tsy mitombona ntsony efa lozan'ny toetrandro, manitsy kosa izy ny lalàna zay iverina fa misy tokony amboarina ity lalàna ity a fa tsy mandeha amin'izay loaniny tsy mijery ny tombontsom-bahoaka ary fara azo afaka ataony koa ny manafoana manao lalàna araka ny etaetam-bahoaka moa zany satria avy any avoaka toany nge miaigna zahatra rehetrarehetra dinynao vadika lalàna.
amin'ny mbola misy asa fatiro a zay mbola tsy voatingy zany a de atao mifanaramaso, mifanaramaso zareo fahefanam-panatanteraka. Iny zany zava-dehibe tokoa iny satria indraindray be dehibe zavatra tapako amin'ny assemblée nationale ny lalàna momba nytitibola sy indrindrarehetra de tsisy mpanaramaso izy ireny, de any fotsiny de sanatriny vava hoe lasa rivotra de tsisy fietsaka ny amin'ny vaoka daolo ny zavatra rehetrarehetra. De io anasana fahefanampanaramaso ny fanefanampanatanteraka zany everiko fa tena zava-dehibe mihitsiny. Zay indrindra manko tiako anontaniana eo amin'izay andraikitry ny masony mavam-bahoaka izay amin'ilay fanaraha-maso ny asan'ny fahefana mpanatanteraka. Raha ny fahita hatramin'izay dia hoe comme une lettre à la poste foana atao tsy dia nisy adihevitra loatra matetika izy ho aizany position hoentinareo nivon'ny antoko aba mahakasika an'izay fifandraisana amin'ny fanjakana foibe sy ny fahefana mpanao lalàna izay mety hoe irona kokoa any amin'ny antoko mpanohatra ve sa irona kokoa aty amin'ny antoko mpanohana ny fitondrana satria tsy maintsy hiditra anatiny izay groupe parlementaire izay rehefa tonga lanitra mahatsara eny Tsimbazaza. Ny antoko aba zany a dia tsy atoko mpanohatra velively izy io zany a dia atoko mpanitsy. Raha ohatra mantsy lazaiko anao fa raha ohatra hoe antoko mpanohatra zany de tsisy zavatra androso nefa de zao hoe manohatra foana nefany a raha misy zavatra mety a tokony toanana ny zavatra mety iny. Raha eo fitondrana zany misy zavatra mety ataony a toanana izy, fa raha ohatra kosa tsy mety ny zavatra ataony a dia ahitsy izy, zany hoe force d'interpellation zany a ny aba. Efa manana proposition de loi ve nareo hoentina eny Tsimbazaza mialohany tena hidirana iny, inona tena ataonareo laharam-pahamehana ho an'ny vahoaka malagasy satria solombavam-bahoaka ny Madagasikara fa tsy avaratrano? Araka ny programme anay moa zany de efa be dehibe le izy, be dehibe ngy fahasiaranana misy eto amintsika eto e. Ohatra fotsiny teneko anao hoe efa manana zay lalàna mikasika ny hoe fandriam-pahalemana satria io zany anisan'ny tena nytarainany vahoaka ny idinana teny toerana mihitsy fandriam-pahalemana io, fa amin'ny alina de mandeha matorana eto Antananarivo zany isako anao zany mba havoatra Antananarivo, mandeha zareo mitsoka ny anaty ala amin'ny andro alina de anony izy matory miaraka amin'ny ankizy de avelo le trano de raha misy mangalatra moa de misy mangalatra de tsisy mangalatra zao de ohatra mba milamindamina ihany. Fandriam-pahalemana tena favoazana be mihitsy atao miresaka asako asa tena tsy manana asa le tanora de lasa any amin'ny sotroana toka fotsiny fidoroany de any amin'ny tsy fandriam-pahalemana koa moa ny efa rany satria mangalatra. De regny koa zany a ny eritreretinay zany zao de hoe tokony izy zany a asa orinasa anaova mizana asa ho an'ny olona na fiofanana tena matra mihitsy ana fa ny olona mamorana asa ho an'ny tenany, kanefa koa tsy ho ampy zay fa mety anana le traikefa le olona fa le hitimanana koa aho mbola tsisy. Tokony ho amoraina zany araka fiveranaiza ny fanaovana fampisambolambola andreny olona reny ahafahany manao ny asa. Zay zany momba resaka asa moa zany de eo fitsaboana fitarainany olona mihitsy fitsaboana mandoa vola nandeha lavitra be tsisy dokotera, zany tsy maintsy jerevana vaolona zany a jerena ny lalàna hoe inona ny lalàna tokony hapetraka afahana mamahazo zany. Fampianarana mitarainany olona amin'le resaka hoe mandoa vola hoy ny fampianarana sikoly moa zany de misy tsy zarizary tena tsy zarizary mihitsy mitate ratsy be mpampianatra koa reto mpampianatra faramina eto tena mizaly ny ireo io tena zany hoe tena karama varamasaka tsy havita anazy tokoa hoe roandro de karama fa zany hoe efa fitiavana le izy, fitiavana na ampianarana andrenika izy rena tsy maintsy ireny fa miainga amin'ireny ake fa mpantsomi fireneny reny anie ny mampianatra ndraiky izy madiniky de miainga amin'ireny karaha vany miainga hatrany hoe tsy mampatsy zarizary an'le fampianarana de tsy voatra mihitsy sika totika manokana amin'ny mponina artistrika ny avaratrano misy anampiana ao an'izay mizatra ty kompina koa somary efa avoavolenta indray zany le izy eto amin'le resaka hoe misy zany contrat ifanarahany fanjakana eny ivelany any riny ange zavatra tompontsomboko odoly aniny tokony jerena amin'ireny tokony mantala amin'ny antemerim-pirenena indray zany a raha fivelako azy fantatry ny antemeram-pirenena fantatry ny ahoana antemeram-pirenena misy contrat sana zao ifanarahana de ahoana tokoa nyfandehany tokony fantatry ny antemeram-pirenena zany tokony ireo négociena ve zany le contrat efa nisy ny fanarahana anefa vita moa efa lasa ve moa amiko aloha reny hoe efa zavatra efa tapaka fa ny amin'ny manaraka zany moa ny fivelako azy raha ohatra ve moa hita fa hoe contrat tena hoe tena tsy mifanaraka amin'ny tompontsom-pirenena mihitsy fa azo négociena izy de renégociena ihany
énergie ny mampiavaka ny candidat lisraltira raha oharina amin'ireo candidat hafa maromaro eny amin'ny distrika navaratra eto amin'ny distrika avaratra moa folo ny candidat telo zany vehivavy a dia fito zany lehilahy za aloha zany a dia candidat fahitako ny tenako lefa matotra matotra tanteraka na ny fomba fisaina na fomba fihetsika na amin'ny ditsirehetra matotra zany fa roa mandrakzay za zany a voafehiko ny lalàna tena voafehiko tanteraka mihitsy zay zany tiako hoe iveriko fa tena tompony ary za a tia mifanerasirany vahoaka be mihitsy a zany zany zavatra tena le fanerasirana vahoaka ohatra ny hoe efa ao anatiko la izy mora kely amiko mihitsy fanerasirany vahoaka zany dia aiko tsara mandray ny etahitan'zareo a dia afaka manampy an'zareo a zany ny afatra ampitainao farany atao anatiny ity fandarana manokana tyry indrindra ho andreo mpifidy a eny amin'ny distrika ny Tananarivo avaratrany ny afatra farany tiako apetsaka zany dia zao e za zany a ianareo zany tokoko e ianareo tokoko a ary za tokonareo raha mifidy anareo a manatamberina andraikitra aminareo a sanatsi ny vava mihitsy ny hoe hivadika aminareo fa ho hitanareo foana ny izahy ho hitanareo foana ahako fa tsy olona hoe tsy ho hita ary zah moa efa nametraka mihitsy a efa nieritseritra hoe efa lanysombavam-bahoaka dia ametraka rafitra isaky ny kommune akoatra ny hoe fitetezako ny faritra foana zany a isaky ny tsy misy fivoriana ny assemblé da ametraka rafitra zany isaky ny kommune ahafahana nyfanerasira amiko tsy le hoko candidat hoe tsy le ho député ho karoana hoe aizareo misy any députeny fafa misy trano ahafahana mandray andriny fitaraina sy mandray andriny olona rehetrarehetrareny zay zany zahatra voalohany a tsy maintsy ho apetrako ka dia araka ny teniko moa zany a matokisy nareo a fa za dia tsy hijery afa-tsy ny tompontsoa ny vahoaka zany dia ty moa zany a araka ty brosure asehoko ity zany a dia misy soratra hoe matokisa fafidio ny candidat député lisraltera laharana fahafolo enersy misaotra anao nanaiky nasaina teto amin'ny tv plus madagasikara noizao alina izao misotrandrizy misy abrahama dia sorana ihany koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany mametraka ny veloma ho amin'nysy manaraka indray sy veloma tompoko Yo yan ne tike hey! Do yaraka anaga
avaratra na varatra no izy vavafoloan samy joro sy anas